Salama jiaby atsika magnaraka tsy tapaka ny pejy Sidonas ato amin'ny Facebook ato ary indrindra indrindra ny chaîne YouTube Sidonas ao agnatin'ny YouTube ao. Ka manasa antsika hi-abonner amin'ny chaîne-ntsika YouTube ao ary indrindra indrindra koa hi-abonner sy hi-liker ny vidéo izay partager-ntsika sy alefantsika eto amin'ny page Sidonas ary mazotoa magnano commentaire samy maneho ny hevitra anareo anareo ary ho an'izay misy ze tiana hatao moa dia aza misalasala mandefa hafatra miafigny fa ho ataontsika vidéo izay manaintaigna anareo agny an-tokantragno agny na ihany koa nisy ze izay manitikitika anareo. Fa ny thème jorontsika niany dia ny mahakasika ny hoe ino mahatonga ny vehivavy rehefa kôtinao en temps normal, izany hoe amin'ny fotoagna normal zany ny vehivavy rehefa zingegna dia hoy izy avy hatrany hoe mbola handinika kely fa andrasondraso kely aloha fa teneniko anao eo foagna ny valiny rehefa tapa-kevitra zaho. Fa rehefa agnatin'ny revy kosa izy zingenao tsy vitsy amina viavy agnatin'ny revy igny dia miakatrakatra adrénaline anazy avy hatrany tonga dia mandeha ny mandeha ary mandeha jiaby zay azo atao ary hatramin'ny rapport sexuel aza dia mandeha amin'izay fotoagna zay. Ka ino ny antony mahatonga anareo viavy managna toe-tsaigny karaha zay? Tsy hoe anareo rehetra fa ny sasany aminareo zany managna an'izay toe-tsaigna zay. Ka izay zany fakafakaintsika agnatin'ity vidéo ty niany. Matetika atsika anivon'ny fiarahamonigna dia manjengy rehefa viavy hitantsika tiantsika dia manjengy atsika ary ampahatsoragna sy ampilaminagna atsika manjengy azy regny ary vokatrany fô ilay zengy atao amin'iregny viavy regny. Hozy atsika amin'izay fotoagna zay hoe ah za rangah magniry ny hiaraka aminao ah sy mba managna vinavina sy maro hafa mba hiaraka aminao zay. De hozy ilay viavy manoloagna an'izay ah dia hoe ah za mbola handiniky fa teny voregny izy zany ah tampoky be taminah naharegny an'izay teny zay ah ao za mbola handiniky fa rehefa voadinika tsara de teneniko anao foagna ny valiny. Miandry tokoa isika lehilahy amin'igny satria atsika tia ary izay tia moa mahandry araka ny fitenenana. Fa igny viavy igny ihany anefa rehefa avy eo rehefa mandeha mamonjy bal alim-pandihizana na ihany koa soirée na ihany koa mirevirevy regny dia agnatin'ny revirevy igny foagna izy mahita lehilahy izay mikôtikôty azy agnatin'ny revy, izany hoe hoentihoentiny adrénaline ny revy zay dia igny avy hatrany raikitra ary mandeha mandady vita hatramin'ny izay tsy tokony atao aby amin'igny fotoagna igny, nefa igny lehilahy igny anefany tsy tia azy aby fa juste tia hahazo azy agnatin'ny coup d'un soir fogna de ampitson'igny dia samy barakay. Igny anefany tegna matetika mahataratara an'ireo vehivavy izay tia andrakandragna sy tia magnano fiainagna zay. Ka io indrindra no mahatonga ny fagnontaniagna izay mipetraka amin'ilay hoe ino zany no tegna tianareo viavy hatao? Anareo ve zany ireny i lehilahy izay magnano coup d'un soir regny zany no tegna mety aminareo sa ilay lehilahy manjegy anareo normal izay mba managna vinavina sy nofinofy hiaraka aminareo agnatin'ny fotoagna lava sa ilay relation tsetatsetoka vita foagna zany ny tegna tianareo vehivavy sasantsasany izay magnano an'izay toetra zay? Ka isan'ny mahagaga ihany izay toetra zay fa io moa zany en tant que jeune zany dia mandeha daholo izay azo aleha, mandeha daholo izay azo alefa ary mandeha ny mandady tsy hifagnomezantsiny igny satria la jeunesse hozy izinareo zay il faut profiter, fa quand même kosa mba mahaiza ihany magnavaka ny fary amin'ny tsiparifary fa ny olo izay mikôty anao agnatin'ny toaka zany tompoko mety tsy dia fitiavagna loatra fa satria tsy vitsy amin'olo zatra mivady mamo ka rehefa mamo dia igny fa hitany tsara jiaby ilay olo hitany agnatin'ny boîte na koa agnaty bar zay satria efa miakatra ny adrénaline amin'izay fotoagna izay ka mitady izay ho arapaka foagna iregny olo regny manoloagna an'izay fahitany an'iregny vehivavy agnatin'ny baliny na koa agnaty bar regny. Fa ianareo vehivavy kosa misy aminareo reo za-draha tsy vantagna karaha volom-porona kelikely an'hiditro zany zatra an'izay zavatra zay, nefa iregny olo regny sady tsy mandinika anareo, tsy mandinika ny hoavinareo fa juste vita foagna ny ilavana anareo amin'igny andro igny, ampitson'igny de samy barakay, bye bye de merci, zay foagna zany nenazy. Izay sy zay foagna vidéo-ntsika niany tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy hoe za akory ny farany hendry fa juste zavatra hitako amin'ny fiarahamonina foagna de tsipitsipiko ho antsika mianakavy. Misaotra antsika jiaby nagnaraka vidéo ty hatramin'ny farany ary manasa antsika ihany hagnano commentaire ambanin'ity vidéo ty, hi-abonner amin'ny page-ntsika Sidonas ato sy amin'ny chaîne-ntsika YouTube ao ary aza adigna ihany koa ny mi-partage vidéo izay vitantsika amin'ity pejy Sidonas ity ary aza adigna toraka izany ny magnisy commentaire an'ilay hirantsika afaran'ity vidéo ty de mankasitraka dia mirary soa. Ekelele, oh, eh. Na la prière no ataoko gasy fa tsika tô samy malagasy eh. Anao milaza fa misy vola eh, kanefa anao tsy vanga, anao koa tsy hagnano zay to mahavanga. Anao milaza fa misy vola eh, kanefa anao tsy vanga, anao koa tsy hagnano zay to mahavanga. Eh karena eh, oh yeah, eh, anao misy vola, aza de tsy mikoerakoera. Zay tomba mavanga, zay tomba mavangy. Ekarela e, oh e, ekalimiko e, tsara misy vola. Misy vola maropiandrany e, mavidy malany e, sady mavanga, tsara misy vola. Misy vola mipoerapoera, ngengeny mavidy la bière. Iny ty toaka gasy karaha toko miaraka betsabetsa, aza misy mifagnambany e. Malagasy karazantsika, toaka gasy toaka ny razantsika. Alahelo na karavagna, toaka gasy toaka ilaintsika. Tsara e, tsara zalahy toaka, aza mitroatroatra koa migiaka mahaiza lera fa andesa moramora. Eka.